Malena ny fametrahana ireo fotodrafitrasa lehibe eto amin'ny firenena dia nitondra ny hevitra amin'ny ministra ny fanajariana tany sy ny fampitaovana azy teo aloha Andriamatoa Rivo Rakotovao. Fotoana izay nolazainy fa misy ny fanohizana an'ireo asa izay efa notanterahan'ny fitondrana teo aloha. Tady Bavao, Marc Antoine. Ny toeram-piantsonana fisandratana na aéroport Rivatso ny lalana mampitohy ny Voimara sy Ambilobe, ny lalana mampitohy Anambanja sy Antsirana, ny fanamboarana tanàna vaovao miala an'Antananarivo sy ireo maro hafa dia efa tetikasa natao tamin'ny andron'ny fitondrana teo aloha. Io no mofisin'ny filohan'ny antemerandolona Rivo Rakotovao izay niresaka tamin'ireo mpanao gazety sy nanatona azy androany ary nanontany amin'ny maha-ministra ny fanajariana tany sy ny fampitaovana azy teo aloha. Lalana Diego Ambanja Diego, lalana Ambilobe Voimara sy soan'ny firenentsika ireny fa ny manahirana fotsiny zany dia zahana hoe tsy na toizina la communication hoe tsy nanao nininona ry zareo raha tena tsy nanao nininona tokoa ve ny fitondranany tarity ngaeran-jareo mampianina dia inona natao teto eritona sy tapany mandokotrano mafimafy kely teniko efa le manerana efa tombony ho an'ny firenentsika zany eny tombony ho an'ny firenentsika ny fitohizan'ny asam-panjakana ny anankiray izy o dia manahirana mijery an'le hoe eto mbolanotahinareo leto Antananarivo hoe le gara fisanatana za eto tena gaga mihitsy tsy namaly eny mra ministra moa atatsy ambony tatsy fa gaga satria nga gérara andria manoiso zay directeur général aménagement territoire tami'izany ne nanao ny dossier an'io e dg tao amiko izy tami'izany dia dg ministera tao izy aloro za dia mampisika anaoanao gazety hoe mahinona akaty tami'izany tsy nataonao mipermi raha tena marina fa tsy anao permi io efa ndeha hosokafana an'io le nitapenana aloha fisandratany nanelingelan'ny olona fisandratana efa ndeha hoe afindra mihitsy ny olona dia nandamony ny olona miantony anazy iny tsy vita namindra an'le olona dia zao le izy resahana azy mety marina le resahany zany tsy mahafantatra fa gaga sy talanjona mihitsy hoe fa lay gatale generaly ve zany zay lasa conseil spécialy président hatramin'izao ve ho lazo atokisana raha tena tsy nanao an'izany izy anjara ndraiky ny mihitsy zany a ohatra ny nanaovanay ambotry manjaka randresana Nouvelleville tamin'ny fotoanandro tamin'ny 2015 présentenay ny dossier Nouvelleville tsy teo amin'ny toerana io satria tanemana tamin'izany dia hoe tsy eo amin'ny tanàna fiarin'ny olona fa tanàna vaovao zany fa mampanontany tena kosa hoe nambaran'ireo fotodrafitrasa maro samihafa izay nosimbaina koa nefa tsy mbola najory toy ny gymnase tao Majanga inona no laharam-pamena hoy nambarany maloana kosa ny ady amin'ny valanaretsina COVID-19 dia nanambara Andriamatoa Rivo Rakotovao fa tokony manam-pahaizana amin'ny fahasalamana no omena sehatra bebe kokoa miady tsotra amin'io alao ny olona mahay azy no miteny azy eo zao dia manahirana kely hoe stady asa stady droit tsika ny ministra tato miteny efa stady droit tsika io satria misy fepetra ambonimbony zany tokony raisina président teny stady un mifanojo zay amin'ilay hoe vahana kokoa ny any tsy fantatro zay ny ilaina hoe raha mite fa io amiko a dia alao ny manapahi satria zah zao dia sahirana hoe ahoana ary zany nlazainy ministre sante fa stady droit zay zay manerana zah tsy ampitahantsika amina firenekafa manahirana mifampitaha am'izany fa nisy olona mahateto ve satria zavatra mety tsy mitovy ny ampitahina marina fa nisan'ny sitona lakilosy maloanany tokony akana fepetra matipaika ao anatiny fiarametany rehetra ny teo anivo ny antemerandoolona.